Mampihomehy andre. Za ve ty any? Misy zavatra saiko teneniko nge. Inona? An? Hitako ampahibemaso eto mihitsy mba fangatahana kely. Ny vidéo. An? Maninona atao ny vidéo? Ataoko vidéo? Maninona atao ny vidéo? Ataoko eto ampahibemaso le fangatahako hoe ndao manao zazaray androany. Aza mampihomehy. Atao zazaray moa. An? Mila eo vao herintaona no Vao herintaona ahoana? K'inona zany moa tonga andreo ohatra nanao sexy kely amin'ny maillot de bain sy ohatr'izao? Sexy sexy kely, sorry ho sexy, sorry ho sexy. Ohatra ny hita ny fotrandry e. Tapeno io fotra io fa tsy tiako Sorry ho hitan'olona. sexy. An? Ohatra ny mangoritsina be ange. An? Ohatra ny manjamaza Ka ve? tsy hoe- Andao angaha anao zandriny, raha tsy asiana zandriny amin'izay aloha. Ah, ok. Ka za zay excité anao amin'ny isaky ny mihetsiketsika ianao, mipaozipaozinao ange isaky ny mividy akanjo anao dia ohatran'ny manifinify sy tsy azoko izany mihitsy. Anifinify, zao ve anifinify e? Zao efa t-shirt dia Satria iny zao nampisehoana an'io, izy zany nampisehoana an'io olona io. Olona aiza zany izay no Ia, mampiseho? rehefa raha tsy za zany nanaovana io dia iza? Iza, ireo olona milomano ireo zany. Mampiseho zany eo. Sa ianao misy zavatra tsy tsy normal any aminao ka iny matoa ianao manao akanjo io tokony za no mahatonga anao mampa manao anao mitanjatanjaka ohatran'io. Aiza sao izay mitanjatanjaka. Ary io daholo ny akanjo anaty armoire ireny mitanjatanjaka ireny fa tsy mila an'iny. Idirana zany. Rehefa tsy hanao zaza inona zany inona zany mahatonga anao mividy an'io raha tsy hanao zaza? Za tsy Tsy tomo hanao zaza hanao zaza foana. Tsy azoko mihitsy. Ka za excité anao fotsiny ah. Tsy azoko. Moa za excité anao dia za excité loatra dia ahoana za tsy hanaiky an'izany. Asa roa moa tavanao ny vatanao manaova anao masera na manaova anao akanjona Manao anona. akanjona masera zany mandeha milomano. Dia manova an'izay ko. Ahoana kokoa zany zany nga mety? Za tsy hanaiky. Ianao zany manaiky jerijeren'olona fa rehefa za miteny anao andao hanao zaza tsy manaiky ianao. Inona zany tianao hanaovana amin'io? Andao fotsiny ary ao amin'ny chambre fa tsy hanao zaza e. Andao fotsiny, andao fotsiny ary e. Indray fotsiny. Ka andao fotsiny. Ny zaza io fantako mangoritsina be. Ah tsy misy mitaiza zaza zany eo, za rary zaza makany. Isan'andro dia mitaiza zaza. Hoe mandeha ah, indray fotsiny mba te handeha indray fotsiny ary angaha zao fa zaza tsy eo. Jereo ah, ninianao foana za angaha miaina any aminao. Za ninianao ohatry za foana tsy tiako aminao nefa ny olona excité-nao ohatran'io. Aleo hitomany ihany za angaha miraharaha an'izany. Tazao ireo ihany ianao. Ary io daholo ny akanjo fatiny ao anaty armoire ireo. Tsisy ilaivana azy. Tsarovy ny vatanao rehefa tsy tsy mety anao tororay e. Tsy azoko mihitsy. Tiantiany ho jerena aty amin'ny renirano aty nefa rehefa zaza miteny hoe andao tsika hiditra ao an-trano tsy mety. Ohatran'ny hoe tsy vadiko zany. Anà ange ianao e. Anà ange ianao e. Anà ange ianao e. Fa misy olona excité ve mijery anà eo e. Fa za afaka miteraka. Seza lahy nazy. Ary io ny akanjonao fa masosotra.